Ry mpanjifa hajaina, amin'ny maha orinasa mandray andraikitra azy ary ho fiarovana ny mpiara-miasa ao aminy, fiarovana ny mpanjifa sy ny mpiara-belona rehetra, ny Star dia mampahafantatra antsika fa manohana ireo fepetra rehetra noraisin'ny fanjakana mba hiadivana amin'ny tsy fiparitahan'ny coronavirus Covid 19. Ny Star dia manasa antsika vahoaka hanaja ireo toromarika rehetra nomen'ny fitondram-panjakana sy ny OMS ary hanaraka ny fihetsika tokony hatao entina misoroka ny tsimokaretina coronavirus. Sasao matetika amin'ny rano sy savony ny tanana na mampiasa gel désinfectant. Tapeno amin'ny sandry ny vava sy ny orona raha sendra mikohaka na mievina. Hajao ny elanelana iray metatra amin'ny olona hafa. Fadio ny misikotra orona, ny mikosoka maso ary mikasika vava amin'ny tanana. Fadio ihany koa ny mandrehoka amin'ny tany. Isika rehetra hiaro ny tenantsika, ny fianakaviantsika ary ny firenentsika. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Stop coronavirus.